Nefa to verivery kely aho, to verivery kely aho. Tsy haiko akory ary aho na mbola mino zay rehetra ezahanao lazaina. Za ty ne ka mora manadino ka to velombelona eny am-fa sy miaina. Eh, eh, eh. Miankina amiko ianao no miamiko fa tsy miezakao, no miamiko fa tsy miezakao. Tsy azoko zay lazanao ka mitona amin'ny rindrinao, mitona amin'ny rindrinao. Fa tsy haiko akory ary aho na mbola mino zay rehetra ezahanao lazaina. Za ty ne ka mora manadino ka to velombelona eny eo fa tsy miaina. Io reny masoko mpanjino, tsofy an-tratrako aho indray ny aina. Ny famarinanao no aoka hanadio sy hanavao ny saina. Fa tsy haiko akory ary aho na mbola mino zay rehetra ezahanao lazaina. Sady ne ka mora manadino ka to velombelona eny eo fa tsy miaina. Indro reny masoko mpanjino, tsofy an-tratrako aho indray ny aina. Ny famarinanao no aoka hanadio sy hanavao ny saina. Eh, eh. Tsy hoe hiala akory aho raha miady ny any anatiko any, fa mandeha moramora aho, mandroso miadana makany aminao. Ianao mitantana ihany ary tsy mandao na tsy tsapako azy izany. Tsy hoe hiala akory aho raha miady ny any anatiko any, fa mandeha moramora aho, mandroso miadana makany aminao. Ianao mitantana ihany ary tsy mandao na tsy tsapako azy izany. Aza avela raha tsy miavao ny saiko, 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 aza avela. Eh, fantatrareo avy hatrany fa Fira Solofoniaina niaraka tamintsika tao anatin'izay hira izay. Rekfi and His Band moa izany no marimarina kokoa. Aza avela ny lohateniny any dia hiverina indray tsika eto amin'ny RDJ, efa miverina ihany koa ao anatin'ny live anaty tambajotra ao. Zao ary. Ho an'izay mbola mihaino Miarahaba radio an'izay. amin'izao dia efa vidéo tsika amin'izao a. Miarahaba an'ilay tafiditra vaovao. Falifaly be i Ludo. Lido Efa lasa Quick. FLDJ moa zany zao. Hein? FLDJ. Inona moa zany Facebook zao zany? Live des jeunes. Hafa indray izay. Fa tsy hoe free DJ. Miarahaba an'i Ludovic. Miarahaba an'i Camille, miarahaba an'i Larissa, miarahaba Miarahaba an'i Mahandry, miarahaba an'i Kiko. Kiko! Miarahaba an'i Kiko Manao ahoana? dia miarahaba an'i Aleo manao ahoana ity daholo? onjam-peo rehetra rehetra ity. Mbola tsy hitanareo ihany ve Kiko? Miarahaba ny onjam-peon'ny RDJ nahatratra ny faha-17 taonany dia miarahaba ny ekipa rehetra e, ny mpiasa rehetra anaty onjam-peo ity. Araka ilay fanontaniana mipetraka taminay rehetra dia ho averina amin'i Ludovic indray izao. Inona ny adale, inona ny adale, ny adalàna, azafady, inona ny adalan'i Ludovic tamin'ny 17 taona? Ny adalàna. Ay. Ataovy amin'le tena matsiro be reny fa tsy hoe nangalatra kahie. Tsy tadidiko satria be loatra. Betsaka fa ohatran'ny tsy fambara eto zany. Angamba aloha misy sasany tsy fiteny e. Zay angamba aloha tena masy. Ny anay zao mivoaka daholo tamin'ny maraina. Ilay izy ohatran'ny intime be ilay izy dia Adalana be zany. Mba zay inona ary ny souvenir? Tsy adalana kosa angamba aloha ny antsoina azy fa expérience. Zay tsara zay mihitsy, expérience ilay izy fa tsy adalana. Zay angamba ny itondrana anazy fa tsy hoe traikefa. Tsy dia tena hoe adaladala loatra koa tanatin'ilay izy. 17 taona dia nahita traikefa sahady e. Ah, traikefa madio be zany. Mbola tsy niditra violon? Ah, mbola tsika. Tsy sady tsy te hiditra amin'izany. Aloha lama mihitsy aloha angamba. Aloha mihitsy zany aloha. Alefa zany ny an'i Ludovic dia avy eo alefa ny ankiko. N'inona? Ny souvenir. Souvenir. Efa hoe souvenir. Taona. Ie. Tena tsy tadidiko intsony. Tamin'ny faha-17 taona izany, ohatran'ny hoe maika be no 18 taona satria amin'izay afaka mba libre kokoa izay zany no tao an-tsaina e. Kanefa ve rehefa Nefa tonga 18 taona tsy hita dia Mahazo karatra dia avy eo vocal. Ohatra izay ilay izy. Rehefa Fa ve avy tsy eo hita akory ohatra ny tsy hita akory hoe ahoana satria mbola repotra anaty Mitovy ihany. fianarana sy ny sisa e. Satria anaty 17 taona izany tena mbola Dia tena hono hoe aho, mila Ludo, mbola Tsara ve le votonanatra e. sary tamin'ny Zay. karapanondronao? Boys to men be le coupe aloha. Tonga dia ohatran'ny Prince de Fa tsy Bel Air be. borona. Satria tena be dia be ny mitaraina hoe ratsy be mihitsy le Ah, za Le tsy sary teny amin'ny hoe karapanondro. tsy teny hoe ratsy fa tena hitako hoe tanora be. Tanora be Tsy tena hoe anatin'ilay ratsy fa tena tsara. Hita hoe Ny anah koa tsara ny sariko tamin'ny duplicata e. Fa le voalohany tsy tadidiko intsony. Nanana chance kokoa zany nanamboarana an'le duplicata no very le Tsy hoe zara ary le izy very. Sa nininana narina saika izay mihitsy Fa ny le izy anie teneniko. aloha 17 taona maika ny 18 taona dia efa manandrana mitsoka amin'ny vocal sy ny karazany nefa rehefa eo amin'izay le karapanondro tsy hitanao akory hoe ahoana. Sady ka mivoaka e. Ane? Ikopahan'afo le izy rehefa mbola henjakenjana tsara iny. Ikopahan'afo. Fa le izy ohatran'ny hoe rehefa azo indray le karapanondro dia tsy andry izay azahoana permis de conduire. Zay no ho anay lehilahy moa Misy zany. boriboritra isan-karazany tianao ho azo foana zany. Ah, tsy boriboritra ka. Zay aloha no tena hoe ny faniriako Raha azo satria alaina Karatra ary zany e. Karatra mba tsy boritra e. Diplôma ka moa miboritra dia karatra ny karatra carte. karatra Ny isan-tsokajiny. permis vorotsiloza zany iny. Ah, Boritra na boritra mora lena. Kolokolo. Ah, tena izany kopatana be ho an'ny kolokolo rehetra aloha. Ohatra mahatsa- Ekipa ny baronne zay koloka zay. Kolokolo ohatry ny efa Misioka lany fotsiny ange dia daholo. tonga dia manao daholo Efa nataon'olona loaka daholo kolokolo rehetra rehetra. Mahatsiaro an'izay prof de physique chimie anay zay rehefa miteny izay kolokolo zay ao amin'ny Saint Michel ao. Kanareo sy kolokolo. Kolokolokolo. Fa tsy Alexandrie Alexandra. Dia hanohizantsika ny fiarahana aloha, misy ihany koa ny artiste izay mirary soa antsika, handefa hafatra ho antsika Ohatra hoe eto amin'ny RDJ, Ramiro Favori. Ah, Mur de Berlin. Ah, dia aleo tonga dia ho arahantsika ry zareo hoe iza avy ary ireo nandefa fira itso ireo. RDJ 17 taona. Aaron Pretra ato an-trano androany. Yao, rap gospel, pra! Eto dia faly be ny miarahaba ny ekipan'ny RDJ nahatratra an'izao faha-17 taona be izao, miampy iray dia mahazo kara-panondro, matotra be. Efa matotra be daholo ny drafitra anareo rehetra rehetra hatramin'izay. Tena matotra. Ary mbola hitombo fahamatorana amin'ny taona rehetra rehetra izay mbola ho avy. Dia za tena mirary soa be mba ho tratran'ny ela indrindra izany RDJ izany. Dia ho an'ny ekipa rehetra rehetra avy aty amin'ny Aaron Pretra. Pra! Peace! RDJ 17 taona. Amin'izao faha-17 taonan'ny RDJ izao dia miarahaba ny RDJ manokana ny tenako dia mirary soa be dia be mba ho tratry ny 100 taona mitsingerina dia mbola ho tratran'ny zafiafina any aoriana any ange izany RDJ izany dia mitomboa mpihaino hatrany, mitomboa mpanaraka hatrany dia hanenika an'i Madagasikara ange ny fisianareo. Mankasitraka tompoko ô! Ho ela velona. 17 taona ny RDJ. Miarahaba ny RDJ, ny mpanorina, ny mpitantana, ny ekipa rehetrarehetra amin'izao faha-17 taona nisian'ny radio izao. Dia misaotra betsaka foana amin'ny mozika entinareo, zarainareo, ny fanohanana ny mpanakanto rehetrarehetra. Dia mirary anareo ho ela velona, dia mba ho tianay sy ho namanay foana. Tsinary. RDJ 17.0 sur la 96.6 FM. Joyeux anniversaire! Latsaka tato ny anjely tsy samy fa ny ampela raha oharina amin'ny loko izay dia mavokely ampela soa tompona fa ho anao sanao izy mamela soa Tiako ray mafy voninkazo atsibatsoraka anareo ny andriambavy Sava manaiky hafana izy mampiakatra hafana ny tokana aman-tany Tapaky ny tokantrano tsapa ho any anatinao fitiavana io tonga hatrany Faharetana fiaretana ho azy ny akora tandra-vadin-koditra azy ny angola Io n'iza n'iza n'aiza n'aiza maka mamy azy eran-tany Te ho tafian'ny hafanana te ho tefen'ny hatsatrany Andriambavy lanitra iza anilanao ianao finaritra Io viavy tsy be famaritra mandeha ho azy ny azy toetra maharitra Pistoly tsisy andaharana fa raha sompiny aina ianao dia loha laharana Yeah tiana ho an'ny viavy sitraka ho azy Iloloha fahasoavana avy amin'ny avo. Andriambavy lanitra, tsika no herin'ny fiainana. Andriambavy lanitra, vola fanentanana. Andriambavy lanitra, masoandro miandro maloka. Andriambavy lanitra, tsika samy. Fa hita amin'indry io tany tsara fa tsy afisam-panjendry io Fihetsika taratra hazavana mitarika fanajana tsy be fidiriny ihany no mandaitra mazàna Raha saro-piaro saina ianao vavy dia tadidio fa saro-pady saina ianao bandy Eny an-tratranao izy mahatoky hatrany anao tokano azy ianao Tsapao ny fiantahantany dia raiso fitia faniriany ianao zany Fa ny fisianao jero azy sitraka na sendra misy mahavery azy Ho an-dry zay semban-drahona io nofinofy io aza avela simban-dranona Zay bika manendrika aza ataon-dry sakana mandrendrika Ho an-dry le niafy ambany sehatra reto le talenta miafina mampitsehatra Saloro ohatran'ny vakana ataovy ravaka mandravaka ny vatana Fiaviana fiaviana raiso tompony havana mpanakiana Aleo izy taraiky aoriana Tsika natao izay hahasoa ny any aoriana. Andriambavy lanitra, tsika no herin'ny fiainana. Andriambavy lanitra, vola fanentanana. Andriambavy lanitra, masoandro miandro maloka. Andriambavy lanitra, tsika samy. Andriambavy lanitra, tsika no herin'ny fiainana. Andriambavy lanitra, vola fanentanana. Andriambavy lanitra, masoandro miandro maloka. Andriambavy lanitra, tsika samy. Attention, cette radio a été mise à jour. Vous êtes sur la version 17.0. RDJ 17.0 sur la 96.6 FM. Joyeux anniversaire! Zany tsy mahay, zany tsy mahay, aviako izay tsy mahay, aviako izay tsy mahay. Izany tsy mahay, izany tsy mahay, aviako izay tsy mahay, aviako izay tsy mahay. Ampiro ny balany kiko fa tsika tsy mody ny ratsy rapitso Kôtef na refo ny ainga tsofiko ranga mitovy am bitro. Tsy miandriandry malaza, hoy faly ny zaza. Araraoty ny fiainana, zao anenenana za de milaza. Tiany atao andizana, tsy manaina vizana, Tao mbola tohizana, tao mbola tohizana. Tiany atao andizana, tsy manaina vizana, Tao mbola tohizana, tao mbola tohizana. Tsidinjaka mizaksa, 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 tsidinjaka mizaksa. Yo, Peter, présent, iza ny absent, aza manontany f'efa hainao ny accent. Ve ça comment? Sa hoe comment? Sa hoe comment? Zay tsy te hita fa miverina any an-trano a. Mijiry loviana. Mitsaintsy kidiana. Tsy koazy kiana. Vao mahay atao fidirana. Ny malagasy mbola mahay mandino iriana. Ka tiako mahita ny vatanao mifitimpitina anaty leggings. Mampitehira ny bela. Maître Gims kaikay. Manino? Mampiteny kaikay. Le forme amle taitay. Fine sady milay. Norme. Tiana atao andizana, tsy manaina vizana, tombola toizana, tombola toizana. Tiana atao andizana, tsy manaina vizana, tombola toizana, tombola toizana. Tikinjaka mizaksa, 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 tikinjaka mizaksa. Izany tsy mahay, izany tsy mahay, aviako izay tsy mahay, aviako izay tsy mahay. Izany tsy mahay, izany tsy mahay, aviako izay tsy mahay, aviako izay tsy mahay. Ya, ny sipa tsy miala, de ny bandy de mody mitapy, ohatran'ny omby mivoaka ny vala, zay tsy sôvazivazy de maka terroir. Avy manatona manitsana be, aza misy mitsoka zay sa na zonto na twerk, tsy maninona zay tsy analazy mipa, de asio photo party, tsisy kisy mana selfie, raha tsy zany Instagramena de publiena zay tsy sexy. Tiana atao andizana, tsy manaina vizana, tombola toizana, tombola toizana. Tiana atao andizana, tsy manaina vizana, tombola toizana, tombola toizana. Tikinjaka mizaksa. Eh, zay tsy mitsinjaka misakisa aloha e. Eh, misakisa zay tsy hitsinjaka, zay tsy mitsinjaka. Fa 17 taona ny RDJ maromaro zahay efa tafavory ato na izany ary manaja ny 1 metatra foana. Samy manana ny 1 metatra ny ohatran'izao ato amin'ny hitanareo anaty Facebook zao misy an'i Camille, misy an'i Larissa, misy an'i président Raherza, eo ihany koa namana Fidy, ary Miora, ary Lemeky, Ralix, Jean-Jacques efa tonga ato ihany koa Napona. Aleo angamba omentsika fitenenana ny vaovao e, ny vao tonga e. Ndao Napla. Eo a. Eo a. Ah, etsy akaiky Camille. Izany lehilahy izany no anisan'ny Angady nanana sy vina tany. Andry tena mampitsangana ny RDJ ihany koa. Dia faly miarahaba ny RDJ na feno ny faha 17 taona e. Eny ary. Sira daholo. Ye. Mazava e. Tsotra fohy mazava e. Ye, dia ohatran'ny hoe hamangy fahoriana izany koa paozina aloha eto. Ah, mitohy hatrany ny fiarahantsika re ao anatin'izao hoe fifaliana izao. Ny namantsika moa izany eto efa araka ny lazaiko teo, maro dia maro ry zareo teo. Asa hoe efa miandry an'ilay gâteau ve ry zareo reto? Mbola misy 7 minitra vao hanapaka ny tsika fa aza maika maika eo aloha e. Ah, misy ihany koa ny hirahira sy ny remix izay fiarahantsika eto, niarahantsika tamin'ny DJ RR teo. Misy an'i Kiko ihany koa ato. Kiko moa tsy asiana an'ilay DJ. Ie, dia asa hoe inona marina ny anton'ilay mahatonga an'ilay izy hoe tsy asiana DJ ho anareo kosoka kapila? Satria za manokana aloha izany tsy DJ fa mpandefa hira e. Izany hoe mpanao play pause. Zay ny tena marina. Play boys. Dia mampakatra sy mampidina an'ilay vitesse fotsiny. Play boys kick ny lava e. Ary hitako izany ataon'ny olona an'izany foana rehefa any anaty fetim-pianakaviana any hoe DJ nefa za efa tsy DJ akory. Ka le DJ mila manan-talenta tsara vao mendriky ny ametrahana le hoe Betsaka DJ. izany ny olona diso hevitra amin'ilay izy raha azoko tsara. Ah, ka. Marina ny azy. Fa ny ahy koa marina hoe mbola tsy DJ. Tena nitovy jery tamiko mihitsy raha Kiko tanatin'izay satria ny fahitako an'ilay DJ foana dia le olona le miaraka amin'ilay platine le zavatra kosikosehana be le disque be iny foana. Le vinyle iny, zay mihitsy le izy. Tena marina iny ny fototra. Eh, dia hoy izy hoe ohatran'ny tsy afaka hitony tena ho DJ raha tsy misy raha tsy mahafehy ny kosoka tsara an'iny a. Ohatrana? Zay le izy fa marina, misy famarinana zay ka. Satria le misy an'le hoe disque amin'le izy dia iny zany tsy maintsy tazomina foana e. Zay. Fa onjam-peontsika ihany koa dia misy ny hira, dia misy ny mpanakanto, dia misy izany ny fiaraha-miasa eo amin'izay mpihira sy amin'ny onjam-peo izay. Dia maro ireo mpanakanto izay mirary soa antsika, mandefa hafatra ihany koa, dia ho arahantsika ry zareo amin'izao fotoana izao. RDJ, 17 taona. RDJ, 17 ans d'existence, 17e anniversaire, Elidiot dia miarahaba ny RDJ manokana. Ny Elidiot midika izay ao anatin'izay daholo manokavegna manager, ny mpitendry, ny choriste, ny mpandihy jiaby jiaby amin'ny tarika Elidiot dia miarahaba anareo. Angatahiny amin-dRagnahary nareo ho tonga amin'ny ambony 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 kokoa, ahita koa ny 17 taona manaraka. Anatin'izegny dia irariantsika mba hisian'ny réussite, hisian'ny raha tsara foagna, hisian'ny raha tsisy raha atahorana fa raha mahafinaritra jiaby iarahana amin'ny RDJ. Ho antsika aby mpitandrina RDJ, tandrignesina RDJ fa io ny radio-na tanora, radio magname sehatra ny kanto malagasy amy tegna amle hoe tsisy fagnavakavahagna ao de za hoe mirary soa ny mpiara-miasa rehetra rehetra ao amy RDJ de mangataka fogna zegny ny fiaraha-miasa ny RDJ amin'ny artiste maro eto Madagascar raha tsy anatin'izegny tiako fa hoe agnisan'ny nahita avantage tao agnatin'ny RDJ de za hoe mirary soa mandrakariva atsika jiaby jiaby mpitandrigny RDJ aza miala amy RDJ fa io ny radio Fa ianao radio koa anatin'izay. Yeah! Mankasitraka! Tongava soa amin'ny ambony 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 RDJ. Misaotra tompoko ô, tahin'Andriamanitra e. 17 taona RDJ. Faratiana Church dia faly miarahaba manokana ny RDJ ny amin'izao nahatratrarany 17e anniversaire-ny izao. Miarahaba sy mirary soa ihany koa ny PDG an'ny RDJ sy ny ekipan'ny RDJ rehetra tsy ankanavaka. Ny Tompo anie hitaha anareo sy ny ankohonanareo mandrakariva, hanome hery, tanjaka ary fahasalamana sy fahombiazana amin'izay rehetra atao. Dia ho ela velona ny RDJ, la radio des jeunes! 17 taona RDJ. Faly miarahaba ny RDJ nahatratra ny faha-17 taonany. Mirary anareo hanohy hatrany hatrany mankany mankany ho amin'ny taranaka mandimbindimby dia hampita mozika mahafinaritra ho an'ny Malagasy foana. Misaotra ny amin'ny zavatra rehetra ataonareo ho an'ny vahoaka Malagasy, ho an'ny artista, ho an'ny sarangan'olona rehetra rehetra. Mirary soa be dia be. Mazava ny ao am-po, hitanao tokoa faniriako. Fantatrao avokoa, tsy misy miafina aminao ny amiko. Za tsy hilaza hoe tsy ilaina ny manan-karena, dia tsy ho diso aho na mba ohatran'ny manantena. Marina fa hoe ilaina ny manao zava-tsoa, dia tsy ho diso aho raha mba te hanana ihany koa. Nefa hitako fa mbola misy ny tsara mihoatr'izany, dia ny toetra anilanao tsisy miafara. Eto hanaraka anao aho, hiaraka aminao, teo eo akaikikaikinao aho, hitakosikosina. RDJ. Tsy mahita intsony afa-tsy anao irery. Za tsy laza hoe tsy milay ny manan-karena. Tsy diso aho raha mba ohatran'ny manantena. Marina fa hoe ilay ny manan-java-tsoa. Dia tsy ho diso aho raha mba te hanana ihany koa. Efa hitako fa mbola misy ny tsara mihoatr'izany. Dia ny toetra anilanao tsisy fiafarana. Dia hanaraka anao aho, hiaraka aminao. Dia ho eo akaikinao aho, hikosikosa aminao. Ho eto hanaraka anao aho, dia faliana ny aminao. Dia ataovy connecté, connecté, connecté aminao. Dia ataovy connecté, connecté, connecté aminao. Connecté, connecté, connecté aminao. Dia ataovy connecté, connecté, connecté aminao. Connecté, connecté, connecté. Eh, zany ny atao hoe connecté DJ Denis Raher connecté ao anatin'izany hirany Faratiana Church izany. Ah, dia miaraka eto isika miandry hanomanomana kely ny fanapahana gâteau fa miandry top kely fotsiny isika dia tohizantsika hatrany ny resadresaka amin'izao faha-17 taona izao. Ahoana ny fahatsiarovanareo an'izany hoe ohatran'ny hoe Ralix manokana zao alohan'ny micro eo. Nanao ahoana ny fidirana voalohany tato amin'ny RDJ? Fidirana voalohany tao amin'ny RDJ. Tamin'ny 2011, izay ilay hoe rahoviana io. Dia tena tonga dia ohatran'ny hoe mokon-doha fotsiny izany ilay izy e. Izay no tena marina amin'ilay izy an, satria tsy mbola nanao radio mihitsy ny tena aloha izany, tsy mbola niteny tamina onjam-peo mihitsy an. Dia hoe hafaliana koa aloha hoe mba miasa ianao, tafiditra miasa dia anatin'ny RDJ izany amin'ny resaka média e. Izay ilay izy koa aloha ohatran'ny privilège moa izany ny filazana izy, voninahitra izany ilay izy ho an'ahy izany nandraisako an'ilay izy fa dia nanao izay azo natao hoe satria RDJ ity an ohatran'ny hoe zavatra tsara ho an'ny tanora na dia ho an'ny tanora fisainana koa dia niezaky ny s'adapte tamin'izay izany ny zava-drehetra ho atao. Tsy nanenina. Allô? Tsy nanenina ka. Ie, efa miaraka amintsika ato ihany koa Pasitera, Pasteur Tiana John izay miaraka amintsika ao anatin'ny fandaharana andon'ny maraina sy ny masina am-poko rehefa alahady maraina. Raintsika miarahaba anao Pasitera. Miarahaba Pasitera. Miarahaba antsika rehetra dia manonona ny fiadanan'ny Tompo amintsika rehetra, mpiara-miasa rehetra, Marary le tanana. Misaotra le tanana Pasitera. Dia misaotra antsika indrindra moa efa natao ankeo maraina moa tao anatin'ny fampiombavana iny ny fiarahabana rehetra fa miarahaba amin'ny mpihaino ihany koa manaraka ny onjam-peo izany e, izay mpankafy tanteraka. Dia mirary soa amin'ny mpiara-miasa rehetra, indrindra moa izany ho an'ny ilay jeneralintsika, dia mirary soa ho azy sy ny fianakaviana, dia omen'ny Tompo fahendrena aza mitantana ny onjam-peo. Ny hafatra, ny hafatra ho antsika dia ilay ankeo no hamafisiko, ilay vehivavy tao Sikara, ilay tafahaona tamin'i Jesoa. Ny fihaonana amin'i Jesoa dia mitondra fanafahana. Ny fihaonana tamin'i Jesoa dia mitondra fitoriana ihany koa. Ka dia enga anie isika rehetra samy ho tafahaona amin'i Jesoa, antsika mpiara-miasa rehetra io an. Dia enga koa anie ny mpihaino rehetra ho tafahaona amin'ny RDJ dia samy hahita fifaliana ihany koa amin'izay fihaonana amin'ny RDJ izay ao anatin'ny fandaharana samihafa dia hitombo fahalalana dia hitombo fahafahana dia samy ho tahian'ny Tompo daholo isika rehetra. Ah, Pasitera, tao anatin'ny firy taona izay no niarahana niasa tamin'ny RDJ? Raha ny tena efa mbola tsy teraka RDJ dia efa niara-niasa tao izany tamin'ny fanorenana tany am-piandohana. Tany am-piandohana tany an-doharano izany. Niaraka namolavola tany an, dia hatramin'izao moa mbola any foana izany hatramin'izao e. Dia mitsingerin-taona ny anio fa ny 17 taona mitsingerina izy izay. Mety nisy zavatra hoe nanamarika an'i Pasitera ve tao anatin'izay 17 taona izay? Ny nanamarika aloha izany dia izao na 17 taona ara, raha ho amin'ny olona moa izany dia efa tena ao anatin'ny hatanorana tokoa, dia ho tanora lalandava foana eny onjam-peo an, dia rehefa miaraka amin'i Jesoa koa dia tanora lalandava e! Sa tsy izany? Izay. Izay mihitsy. Ah, ny fanontaniana mipetraka sy andrasan'ireto mpiara-miasa ato ireto izao dia mibitsibitsika ato amiko. Mahay fitenin'ny anjely ve Pasitera? Ô tanora ohatran'ny fidy daholo. Oay izany an! Mba asio patipatiny hoe Pasitera. Asiana? Patipatina tenin'anjely. Pasitera moa izany dia anisan'ny hoe miavaka tokoa anay asa moa any amin'ny fiangonana hafa any fa Pasitera rehefa tonga ato am-piasana, ny tena mampiavaka an'i Pasitera dia rehefa mandray ny tanan'i Pasitera tena mikiaka kely daholo ny olona rehetra. Miantso an'Andriamanitra mihitsy. Ie. Ka asa hoe iny ve ilay fandraisan-tanan'ny anjely sa hoe manao ahoana? Ia, izao no tsara marina ao anatin'izay an. Izay fandraisan-tanana izay moa izany an, mety mampikaikaika amin'ny maro an, fa manome fifaliana kosa izany ho amin'izay an, fahafenoan'ilay fitiavana miarahaba. Mafy loatra Pasitera. Ary ao anatin'izay dia izao, be dia be mihitsy izao ny faly hoe soa fa nisy ny ity zavatra ity dia afaka tsy mifandray tanana na sy ny karazany dia tsy mifandray tanana mihitsy dia hoe eh tsy voaporitra mihitsy izany ka tsy lefa poretina na inona akory fa dia izao. Le fo mifankatia e, le fo miaraka zay foana. Dia zay mihitsy le zava-dehibe. Fa izy marina ve zany Pasitera fa naninona sa mandeha ho azy efa fahazarana? Izany hoe ny zavatra rehetra rehefa miainga avy ao amin'ny fo dia tsy misy fanahiniana zany. Fiarabana vokatry ny fo tanteraka zany e. Ary tsy fanahiniako tokoa ary tsy hoe iniana atao fa tena mandeha hoe faly aho miarahaba anao. Manonona ny fiadanan'ny Tompo aminao. Ah, marary any zay Pasteur. Mba ohatry mba avereno kely eto ilay am-pifaliana hatrany. Ataovy kely Pasitera. Am-pifaliana hatrany no hiaravana antsika rehetra amin'izao maraina izao. Anarahanao ny fandaharana 17 taona mitsingerina. Mety Ah, tsara. fantatr'i Pasitera ve fa efa hain'i Lemeka tsara iny feon'i Pasitera iny? Nga tsy Lemeka? Io izy io. Io izy ka, Io io mihitsy mihitsy izy. Am-pifaliana hatrany no hiarahabana antsika rehetra. Tononina amintsika ary ny fiadanan'ny Tompo. Ya, tena fanirian'i Pasitera mihitsy no any androany fa tena Nisy diakonina maty izany dia tsy afaka nankany. Tsy maintsy nandeha nandevina tamin'ny 7 maraina dia amin'ny iraika amby amin'ny 12 mahery vao tafaverina. Dia raha handeha ho any dia tsakanan'ny zandary mihitsy aman-jaka dia tsy afaka nankany intsony dia dia faly aloha tena faly mifampihaino ao anatin'ny izao zavatra izao isika amin'izay tsingerin-taona 17 nomen'ny Tompo antsika izay dia samy ho tratry ny ela daholo isika rehetra. Oroka masina Ah, Pasitera. hiara-malala Pasitera fa efa fantatrao hoe ny anao ny alahady no alatsinainy ka hatramin'ny zoma. Tsy fanomezan-tsiny izany an, fa Ah, ny isaorana androany be dia tena be. hoe andeha ho any mihitsy ny androany maraina. Fa zay le hoe fotoana tsy mifamotoana e, satria hoe tsy mbola mivoa tsinona ny fiangonana. Ajanonay ato ny Dia anjara kalo a, gâteau-nao Pasteur. Misy an'le misy an'le misy an'izay faty zay ny tsy nahafahako nankany fa tena vonona ny ho any mihitsy ny androany maraina, tena efa nanomana mihitsy ny aho hoe ho any androany maraina ka dia mirary soa antsika rehetra ao e, tena miara-miombom-pifaliana, miara-miombom-pifaliana dia zay ny hoe rehefa tafahaona amin'ny Tompo ianao dia manana fifaliana foana, dia manana fahafahana. Antero izay hafatra izay an, fa dia ny mpihaino koa dia ampahereziko koa ny mpihaino hoe rehefa tafahaona amin'ny RDJ koa dia toujours cool, toujours jeune foana hono. Ok ary Pasitera, isaorana be dia be ny fandraisanao anjara tao anatin'izay fidirana mivantana izay. Dia samy manao fety daholo na zay koa raha manao fety e. Mahatsiaro ny fety miaraka amin'ny RDJ mihitsy ilay zanako lahy Misaotra indrindra ny Tompoko. 30 taona androany koa izy. Eny ary Pasitera. Ie. Ya. Tohizantsika hatrany ny fiarahana eto amin'ny RDJ. Efa vonombonona ihany koa ny Asiana fanapahana tompoko ny letsy a. mofomamy dia tonga dia hiditra ao anatin'izay avy hatrany ary isika. 17 taona. Yeah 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 yeah. Salama daholo e. 17 taona. Yeah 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 yeah. Salama daholo e. Shakira Andriany. Amin'izao fa 17 taonan'ny RDJ izao dia faly ny tenako. Miarahaba. Mankasitraka tamin'ny fiarahana izay efa nisy hatramin'izay sy ny fanomezana ny soa sy ny tsara ho an'ny olona rehetrarehetra mpiheno. Happy birthday RDJ big up! 17 taona RDJ. Coucou EDF. Coucou Fougar. Coucou RDJ. Joyeux anniversaire. Mirary soa foana ny fiaraha-miasa hatramin'izay a 17 taona nisy. Bye. Bisous bisous. 17 taona. Ouais la famille, ouais la famille, kopakopa tanana mafy be avy aty aminay. Eto moa tonga dia efa atomboko ny resaka. Tsy inona moa ny resaka fa miarahaba ny RDJ, miarahaba ny faha 17 taona niorenany. Ka eto izay mi-souhaiter anareo manaova fety sambatra, namana mpiara-miasa rehetrarehetra. Dia salut salut be, dia mirary soa jusqu'amin'ny farany. Enga anie ito lava be ty RDJ Music ty tsy hijanona fa mbola handeha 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 misy zavatra vaovao omena ny mpankafy, omena omena an'ireo mpiheno rehetrarehetra ka dia mirary soa antsika rehetrarehetra namana mpiara-miasa. Salut salut la famille, yes I. 17 taona. Faly miarahaba ny RDJ amin'izao anniversaire izao dia enga anie hiroborobo hatrany miezaha eo foana rehefa misy fiaraha-miasa dia misaotra indrindra manohana anay artista dia ho tratry ny taona mitsingeringerina dia izay angamba ny fa dia mirary soa hatrany ho an'ny ekipa rehetra rehetra sy ho an'ny mpihaino fa izay manaraka sy mankafy an'ny RDJ RDJ tiako RDJ namako. Eny ary e, efa tonga ao anatin'ny fotoanan'ny mofomamy tsika tapahana an'ilay fanamarihana ny 17 taonan'ny RDJ an, dia andao ho tapahantsika ny mofomamy eo amin'ny lafiny fanapahana. Oliva sy Miora, alefaso ary. Eo ihany koa zareo eny Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, RDJ. Joyeux anniversaire. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, RDJ. Happy birthday to you. Tratry ny tsy maintsy Kely sy nitsoka ny labozia. Eo ary ah. Mbola velona ny RDJ. Hovazonay amin'ny fitiavana izy ity ho fanomezana ho anao. Ho tsapanao hatrany fa misy akama foana ianao. Arahabaina ho Tapaka ve mofo maminareo e? Tapaka ve mofo mamy e? Tapaka ve mofo mamy e? Mbola tapaka e. Omena fitenenana Andriamatoa Tale. Eka fa izy ity moa izany, eka fa izy ity moa izany fitiavana toa ny raisina fitiavana angamba ny raisina daholo a 17 taona tsika ity a efa 17 taona tsika ity a tamin'ny maraina moa dia mamerina tamin'ny maraina moa dia mamerina fisaorana maro a. Ho antsika rehetra mpiara-miasa, ho antsika rehetra mpiara-miasa, ho an'ny mpitantana rehetra, ireo mpanohana rehetra rehetra, ireo mpanohana rehetra rehetra, ho an'ireo mpanakanto, enga anie mba ho lasa amin'izay, enga anie mba raha mandoza ity dia mba hiverina daholo ny hetsika rehetra rehetra ary hiroborobo tsara hatrany RDJ ho ela velona, RDJ ho ela velona, izay daholo. Ahoana moa ilay paozina Jetax naheno hoe mivoaka ny datin'ny bac? Maninona? Ahoana moa ilay paozina Jetax hoe mivoaka ny datin'ny bac? Izay indrindra. Ho ataony eo ilay izy izao. Avereno kely indray mandeha. Mafimafy ilay akanjo tamin'iny anie e. Ohatran'ny tsy nahita an'izany. Eny ary an. Maninona? Hoe 6 octobre, 8. Ahoana mandry? Ahoana mandry? Ah, tohizantsika ny fiarahana raha satria tapaka moa izany ny gâteau a. Dia mihinana ny anjaranareo zahay ato. Ho alefanay ihany koa ny anay a. Alefa ho anareo any. Merci. Io tsika rehetra. Andresanareo aty. Happy birthday. La poisson pour la flotte, chin, chin, happy birthday. Que tu sois enfermé, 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 on pense à toi, happy birthday. Happy birthday, happy birthday. Matthew Stone, quand un gâteau traverse le club, tout le monde est debout et se lève. Ok, happy birthday. Que tu sois en famille ou bien seul, faut que tu bouges dès que t'entends ce dub. Ok, happy birthday. Cette nuit on va danser. Un an de plus aujourd'hui nous paye triper. Si tu es boulé, on s'en fout, c'est ta soirée. T'inquiète pas. Beauté Company ihany koa dia miara-miasa amintsika eto amin'ny RDJ efa vonombononao ihany koa izy. Ndao hanao fitenenana Goty, hanosy ianareo. Ao ve? Maheno tsara ve Goty e? Mandroso e? Ah, hanapaka gâteau koa ry lerony ato, gâteau hafa mihitsy dia aleo za ihany no miresaka aloha. Izany hoe le gâteau tsy hoe tantarao angaha tsy ao le izy, tsy ao le izy izany satria tsisy sary aty fa triplex izany le izy. Izany hoe nareo izany no mijery fanapahana fotsiny fa le gâteau tsy eo akory. Manapaka izay ka. Io le gâteau io. Misy eo, misy eo. Misy mofo mamy be misy soratra 17 mihitsy io. Mandefa gâteau zany zay rehefa avy eo a. Non, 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 ce n'est pas. Saika tantaraina mivantana teo moa zany fa betsaka koa ny namana mankafy an'le izy tantara mivantana le moto grand prix fa zany hoe mijery moto grand prix a. Ho an'izay mankafy Tsy efa vita ve? an'le resaka moto aloha zany ho anareo izay manaraka dia fa avy eo Quartararo ny voalohany a. Dia ohatran'ny efa vita. Tsara be le course satria Marquez aloha nijery zany a, trois tours alohan'ny raha teo angamba. Nijery le ry. Fa izy Afody mbola kely i Manja. ny cinquième tour, Ny sixième moto tour. nianjera iny. Dia efa saika nianjera koa dia nanenjika nanenjika dia efa quatrième position izy. Ho an'izay mankafy moto zany. F1 zao rehefa avy eo ry Goty a. Zay a. Fa F1 indray rehefa avy eo aloha zany fa dia Fabio Quartararo premier victoire aloha Grand Prix d'Espagne ity a. Ohatranà izay mahavariana fa za matahotra fadiranovana mihidy lavaka tsy idiran'ny coronavirus mihitsy aho koa amin'ny fitaingenana moto a. Fa za nefa tena mirevy mijery an'ilay course. Dia vita moa ny gâteau teo zany a, dia izay e. Miarahaba an'i RDJ ihany ary dia mazotoa ianareo ao. Za tahaka ny lazain'i Pasitera teo efa herinandro mihitsy aho zay efa nikasa handeha foana. Nikasa hiainga foana mihitsy aho, tsy mety tafainga. Tsy mety tafainga mihitsy satria tena lavitra ny misy ahy dia ohatran'ny lavitra ihany. Ampipoy tosika kely fa miainga foana e. Ny faniriana mbola hifankahita, ny faniriana dia mbola hiakatra any an-tanàna. Miezaka kely ozy izy ilay namana izay. Antananarivo ohatran'ny lasa lavitra be fa tsy maninona fa dia mirary soa anareo. Aty an-tany lavitra ny mihira ho an'ialahy izany. Aty an-tany lavitra sady koa ary mba hira eto fa sarotra be moa ny anahy amin'ity teknika-na connexion John Melita plus ny Messenger ity. Mbola matory tsara Zay ny fidirana mivantana moa sary koa nijerijery aho teo a, tanatin'ny stream ganagana zany fa tamin'ny adiny 1 sy 58 minitra nisy nijanona ilay izy dia tsy miverina moa fa mahafinaritra ihany ny mivatambatana tahaka izao moa zany. Eo ihany koa ireo namana rehetra ao anatin'ny Feel Good a, izay miarahaba antsika Ratsiril miarahaba kely. Ao. Dia miarahaba miarahaba an'i Radijo. Miarahaba an'i Radijay a, Radijay sy ingahy Raditax zany a, tratran'ny efa 17 taona, enga anie ny volo manivy mba ho lava be, ny vatonono mba hiala doly a, satria 17 taona zany eo amin'ny taona misalasala mahitsy hoe handroso sa hihemotra sa handroso mihemotra. Zay, misaotra betsaka anareo nampiditra vato nandrasa izy iny. Ok Cyril, Zay ok le la Cyril. I Razokiny sy i Rafilomena mamarana angamba amin'ny fanaovana ny arahaba. Eo Razoky, eo. Azafady kely, inona moa no ankalazaina izao? Ankibofo de kono, ankibofo de kono. Sy Razoky, hanaovako azy ianao kosa. Harivariva ny alahady indray dia doro indray. Sao an! Miarahaba an'i RDJ an, izay roa an, miampy an'i Beloha an, dia inona anie ny 17 taona hino roa hino telo an, hino efatra, mba ho tratran'ny andro mangeringery, mitsangery, ny andro tratran'ny mitsingeringerina antsika rehetra rehetra, dia ho lasa koa ny coronavirus, izay no mahazo antsika, ao marana ho azy, raiso, raiso ny. Eh eh, azafady kely amin'izany tsy mamo e. Oh oh, fa ngany volanao vidianako galera ngany. Tsy haiko koa manala baraka olona ray, za tena mafy teo amin'ny telefonina fa politsy tsy manao cache bouche akory. Ary ianao ara tsy manao cache nono akory. Ianao atoloko amin'ny maha izaho anao. Misaotra betsaka anareo. Tsotra ry reto an, tsy adalan'ny toa. Veloma Razoky be, veloma Rafilomena. Misaotra anareo mianakavy ao e. Izay mianakavy ato, isaorana koa moa izany fa i izay. 17 taona ny RDJ. Faly miarahaba antsika rehetra rehetra dia faly miarahaba ny RDJ manokana amin'izao 17e anniversaire izao. Manantitra ny fisaorana hatrany satria RDJ dia teo foana nanohana nanampy anay artista malagasy dia mirary soa be dia be dia misaotra be dia be an'i RDJ. Ho avy ny vokatra vaovao manaraka avy aty Amelany Walker dia aza misaraka amin'ny RDJ fa zareo dia mbola anisan'ny miara-miasa hatrany amin'ny tenanay amin'izao fotoana izao. Dia misaotra hatrany, mirary soa be dia be dia gros gros bisous avy aty Amelany Walker. 17 taona. Salama daholo tompoko, faly miarahaba ny mpankafy ary tsy hay ny tsy hisaotra sy hirary soa sy hiarahaba ny RDJ amin'izao nafenao 17 taona izao ka dia mirary soa re a! Dia manaratsy tapaka ho an'ny mpankafy RDJ fa ho avy izao nouveauté Mija atsy ho atsy tsy ho ela eo a! RDJ no henoinao an'izay voalohany a! Kopy daholo nareo izay mpankafy Mija, rao tsy tapaka ary mirary soa an'i RDJ ho ela velona anie ny mozika malagasy ho ela velona anie ny onjam-peo RDJ Sigsa be Mija Unega. RDJ 17 taona. Miarahaba ny RDJ amin'izao nahatratrarany ny faha 17 taonany izao. Dia mirary soa sy fahombiazana, dia ho tratry ny ela indrindra anie ianareo. Dia misaotra amin'ny fanohananareo ny artista malagasy. Fa raha tsisy anareo izahay dia tsy afaka mampita ny hafatray amin'ny mpihaino rehetra. Mankasitraka tompoko! RDJ 17 taona. Arahabaina RDJ a, 17 taona ilay onjam-peon'ny tanora, mirary soa amin'ny mpiara-miasa ary indrindra ho an'ny onjam-peo avy aty amin'ny Miss Saïd, yes I. 17 taona ny RDJ. Misaotra anareo miara-miasa sy mpiara-miasa ary mbola hiara-hiasa aminay ho amin'ny 17 taona manaraka. RDJ. Tiako namana. Ezer malale, ezer malale, oh. Ezer malale, ezer malale, oh. Ezer malale, ezer malale, oh. Za kofa mila ritika na tsy manaja sipa fa mazanako ny sipa faly ny ampijaly bandy vao mba mahita hirika tsy maintsy masitsika resaka tsisy idirany be angalana laky fa zany tsy midika fa hoe enao tsy tiako nenjala azako tiako ka ianao ndray ve no ariko zany tsy midika fa hoe enao tsy diso fa ny ataonao ndraindray tena masosotra ary diso kanefa zay le fiainana tsy voatery hifanaraka fa tsika na hifanalika za tsy maintsy miaraka nefa zay le fiainana tsy voatery hifanaraka tsika na hifanalika za tsy maintsy miaraka. Tadio fa namany io lanitra io. Mainty na anorana dia za apelo anao. Nefa matoa za nanoratra ty vazo ty anio. Io zany madika am fa za malahelo anao. Zay ka tio fa namangy io lanitra io. Na mainty na anorana dia za apelo anao. Fa matoa za nanoratra ty vazo ty anio. Io zany madika am fa za malahelo anao. Ah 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 ah. Tsy misy tokony atahoranao. Satria efa nelatro nefa nidoranao. Matoa za mbola eo dia mbola tia anao. Ka aza hiavonavona na petaka zaho. Tsy misy tokony atahoranao. Satria efa nelatro nefa nidoranao. Matoa za mbola eo dia mbola tia anao. Ka aza hiavonavona na petaka zaho. Oh, oh, eh. Oh, oh, eh. Toavinao namako ny mozika iondanako. Ilainao vaniny isan'andro mila ampisaraka. Ianao re tsy maintsy hoentiko amin'izay lalana andehanako. Na ty tongotra na pikilady ananantsika miaraka. Na be da be ny akamako ny foko tsy mba tery. Ohatran'ny malakama fa fitiavako anao rery. Ka za mba manao an'io tolory anan'ny tanana. Fa za nahiodina kay za ny masoko efa mpahana. Tsy nahita sipa ankoatranao, n'inon'inona toetranao. Iriko mba hisy daholo izay tontolo itoeranao. Ka n'iza sipa ankoatranao, n'inon'inona toetranao. Enao reveko milay e, zay tadidio fa namangy io lanitra io. Na mainty na hanorana dia za apelo anao. Fa matoa za nanoratra ty vazo ty anio. Tsy za madika amiko fa za malahelo anao. Ah, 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 ah. Tsy misy tokony atahoranao. Satria efa nelatro nefa nidoranao. Matoa za mbola eo dia mbola tia anao. Ka aza hiavonavona na petaka zaho. Tsy misy tokony atahoranao. Satria efa nelatro nefa nidoranao. Matoa za mbola eo dia mbola tia anao. Ka aza hiavonavona na petaka zaho. Oh, oh, eh. Oh, oh, eh. Aza hiavonavona. Aiss! Hahafinaritra indray ity harivariva ity. Efa vonona tsara ve ny goûter? Efa pare daholo e! Miandry topy amin'ny 4 ora sisa dia raikitra ny tantara mitohy mifanesisy ao amin'ny Novegas. Sady efa misy tantara mitohy vaovao roa indray hono. Inona ary rain'lah? Ohatr'izay, za zao miandry tanamania mihitsy. Dia misy an'le kibay koa tian'i Safelika. Ary sambany elah vao maharaka a! Amin'ny firy avy ireo no mandeha? Tapitra ny farakely dia mandeha ny tanamania amin'ny 4.55. Dia avy eo tonga dia tafa amin'ny 5:45 dia amin'ny 6 sasany kibay. Hafany ity raharaha ity. Milay foana anie hoa fandaharam-potoana miaraka amin'ny Novegas e! Ary makà toerana amin'izay fa raikitra ny tantara. Novegas, tantara gasy mitohy 100%. Aiss! Hahafinaritra indray ity harivariva ity. Efa vonona tsara ve ny goûter? Efa pare daholo e! Miandry topy amin'ny 4 ora sisa dia raikitra ny tantara mitohy mifanesisy ao amin'ny Novegas. Sady efa misy tantara mitohy vaovao roa indray hono. Inona ary rain'lah? Ohatr'izay, za zao miandry tanamania mihitsy. Dia misy an'le kibay koa tian'i Safelika. Ary sambany elah vao maharaka a! Amin'ny firy avy ireo no mandeha? Tapitra ny farakely dia mandeha ny tanamania amin'ny 4.55. Dia avy eo tonga dia tafa amin'ny 5:45 dia amin'ny 6 sasany kibay. Hafany ity raharaha ity. Milay foana anie hoa fandaharam-potoana miaraka amin'ny Novegas e! Ary makà toerana amin'izay fa raikitra ny tantara. Novegas, tantara gasy mitohy 100%. Programme Sésame sy Iroy dia manolotra anao quatrième édition du Forum de l'orientation et des métiers. Tanterahina ny 18 jolay hatramin'ny 1 aogositra. Forum virtuel izy io ka amin'ny page Facebook sy ny site web ny Programme Sésame no ahitanao stand virtuel 40 isa, fiche métier miisa 70 ary conseil en orientation scolaire et professionnelle. Isan'andro, mandritry ny 2 herinandro be izao, dia lohahevitra iray no ampianarina sy hovelabelarina ka olona manana traikefa no hizara amintsika. Na mpianatra ianao, na ray aman-dreny, na tompon'andraiki-tsekoly, araho ny page Facebook sy ny site web ny Programme Sésame, www.programme-sesame.mg, ny 18 jolay hatramin'ny 1 aogositra mandritry ny 2 herinandro be izao. Infoline 034 85 176 17. Sponsor officiel, Société Générale Madagascar. Sponsor, ST Imperial Brands. Partenaire, CNAM, MED, Nexta, CNTMAD, Jovena, CFRH, SOS Village d'Enfants, CTHR, CIEP. Partenaire média, RDJ. Canal Plus, disponible n'importe où à Madagascar. RDJ amin'ny 4 tolakandro. RDJ 17 taona. Mbola vonona hatrany hamalifaly anao. RDJ 17 taona. Arahabaina ny RDJ amin'izao faha 17 taonany izao. Mirary fahombiazana sy mirary soa ngeza be ho an'ny RDJ. Mba ho ela velona anie dia mbola hiaraka hiriaria amin'ny artista, hiaraka foana hatramin'ny farany. Raha tsisy an'i RDJ dia tsy mba nisy nijery ny ezaka ny artista tsirairay avy. Eny e, anisany tena nijery manokana moa izany ny RDJ dia mirary soa foana hatrany. Rakrods. RDJ 17 taona. Salama a! Faly miarahaba ny RDJ nahatratra ny 17 taonany a! Raha zaza izay efa ataontsika hoe eo fotoana fanalana bac angambany a! Ka dia mirary soa be dia be ho ela velona dia hitombo taona hatrany anie ny onjam-peon'ny tanora dia mirary soa. 17 taona RDJ. Misaotra anareo miara-miasa sy mpiara-miasa ary mbola hiara-hiasa aminay ho amin'ny 17 taona manaraka. RDJ. Tiako namana. Yeah. Souffle hip hop, yeah. Yeah, baby. Ya, fa i-rap Oh, ny io, yeah. ah. C'est les bons, c'est les bons. Tena tsy izy mihitsy. Adinonay le bon, c'est le bon, c'est le bon, c'est le bon. Ah. J'aime bien les biscuits, le chocolat au lait aussi. Eny ndre Zanaka a. daholo génération 2000 hoe inona izany? Inona izany? Tsy hain-dry zareo izany fa mivanavana fotsiny izy. Fa angaha za miteny hoe ianao izany e? Atsangano ny tanana, atsangano ny tanana mandry a. Tsisy mihitsy. Tsisy. Andray. Efa Efa mamaraparana ihany aloha antsika ny tena famaraparanantsika indray ary. Mamaraparantsika izao dia efa misaotra ihany koa ho an'ireo rehetra rehetra izay ho anareo rehetra tany an-tokantrano tany izay niaraka taminay na nihaino na nijery tamin'ny alalan'ny Facebook live. Isaorana ihany koa ny mpanohana ara-tsakafo. Ie, 3006 BBQ. Izay mihitsy ilay izy ka. Satria izany avy mihinana an'ity gâteau ity dia mbola misy hoe mihinana Brochette, ohatra. Pakopako. Ay, barbecue, le BBQ. Oui, BBQ, BBQ. Fanafohezana le barbecue. BBQ. Yes. Kopatanana ho an'ny mamam-bobola sy ny bobola. Sega. Rehetrarehetra iny. Mbola ho fananana amin'ilay be izy ity ngefa sao dia eritreretinareo hoe tonga dia shoo, hoe seka maina be. Ah, Mbola misy namanay ary mihitsy. tena hamarana an'ilay izy tena boky mahafinaritra be. Ay, ho avy eo zareo ary nareo manontany Ny anahy tsy fa Jafar aiza e. andrasako amin'ilay famaranana e. Ay, mbola hamarana azy eo izy telo miraharaha rehefa avy eo. Izay tianao na cerise na gâteau. Any an? Na cerise Ny Na safidiano. Jafar. Na cerise na gâteau. Ka zay, cerise Jafar, gâteau Johnny. Mira filoha. Miharihary nosika. Mira mialy. Mira mialy. Mba mangataka ary angamba aleo atao sabotsy lahady le rahampitso raha afaka ampitso. Dia zoma androany. Any? Androany zoma, hay. Ohatran'ny manjary diso kajy izany. Lahady rahampitso alatsinainy. Ay. Grégoril. Ah. Ekena ary. Tosy crocodile chocosa. Nitenina zao ianao. Tosy, tosy. Pasitera tsy nety niteny anjeliko. I Larissa sy Camille efa nahazo place sa mbola miandry antsika? Tokony efa aleo zay no mka hitsangana dia aleo mba lehilahy mba miwalawala kely eto aloha Dia gaga mihitsy anie zay. Fa zay hanomana. Io Misy manareo. zavatra nareo sady mihira nareo manao tsy anjery aloha. Fa mino aho fa Jafar avy efa vonona tompoko lahy sy tompoko vavy. Izy ny coach anay. Coach anay. Efa nisolo akanjo izy. Jafar za manana Jasmine betsabetsaka. Ohatray. Oay. Tapi efa oay. Mbola vao Jafar fotsiny zay. Ay, mbola tsy ao Aladdin. Mbola tsy ao Johnny. Johnny mbola tsy. Henjana be. Dia gaga ve nareo hoe inona daholo izany rehetrarehetra izany? RDJ izany fa za gaga moa e. Ie. Efa ohatr'izany foana dia Ezaka mbola miantso ohatr'izay ny foana. maître ny RDJ ihany koa tsika. Asa hoe. Efa tsy mètre intsony izy fa efa kilomètre. Aleo anontaniako raha vao tafiditra eo, misy fanontaniana anankiray apetraka aminy. N'iza n'iza tafiditra eo? Io ary. Allô? Miarahaba tompoko. Fanontaniana kely ho anao aloha azafady e. Ie, izy mihitsy. Fanontaniana ho anao aloha azafady a. Iza kay ny radio tena tianao indrindra e? RDJ. Oe! Mahazo loka kely ianao. Ie, tonga soa i Haja. Mahazo loka ianao parana gâteau ray. Ya pour deux io e. Ah, tsotra kely e. Ie, ndao ento ary ny resakao e. Eny ary e, dia mirary soa an'i RDJ tratra ny faha 17 taonany e. Salama tsara e. Mahafinaritra. Salama fa ny poketra zao tsy salama. Tena tia tonga amle I Haja. Eto mihitsy ve? I Haja. Mino aho fa tsy mahia ianao an. Ay, salama ka. Ay, salama ay, salama fa botabota. Bota tsara mihitsy. Ay ve. Misy tsongono izany. Alefaso inona ny rangatahanao an ndray, asio kokoa kely koa. Le inona? Sao dia sao dia te handresy. Dia ohatran'ny zara bosy e. Ohatran'ny lahy ihany za. Eny ka zay koa ny ohatran'ny lahy e. Mitovy tsika se lahy zao e. Ya, ohatran'ny lahy ihany zay a. Fahasalaman'ny paosy no tena tiana tsindriana amin'izay. Eny tompoko. Voaray. Asio pile ihany le montre aloha Ya, vao fa le ahodina. boule hoa tsy maninona fa pour deux io. Ok. Ie Jazz, efa hainao le izy e. Ie. Saotra. Bisous i Haja. Handray kosa. Zay nareo mahavoa anareo zay rehefa bisous zany no natao maty Tampoka zany e. aminareo aza dia mialina an'izany fa Tsaratsara aloha Nijanona tamin'izany tsika fahiny. tsaratsara aloha hoe mahatsara anao anatin'ny fandihizana le izy. Dia hamono tena Eh, dia avy eo izy telo mitsam no asiantsika mamarana anazy tena miaraka amin'ny Fa dia fisaorana be dia be reto natontosana an'ity tontolo andro androany ity fa 19 ny volana jolay an taona 2020. Aza adinoina mihitsy fa niaraka nivantana teto isika. Faly anie zay e. Eny oa e. Ao ary e. Debout. Debout les mecs. Aiza ankoatra ny Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami ilondoloze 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 zungangishilana ilondoloze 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 zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami. Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami. Ilondoloze, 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 zungangishila. Ilondoloze, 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 zungangishila. 17 taona RDJ. Misaotra anareo miara-miasa sy mpiara-miasa ary mbola hiara-hiasa aminay ho amin'ny 17 taona manaraka. RDJ. Tiako namana. Eny ary, izay ny namarana ny fiarahantsika tamin'ity anio ity a, fa dia mirary soa antsika rehetrarehetra any an-tokantrano any a, mahafinaritra ny fiarahana, mafana ny ambiance, mandra-piresaka indray ary 17 taona tsika indray mandra-pahatonga ny fotoana amin'ny herintaona toy izao a, hetsika hafa indray nanaovantsika azy fa faranantsika amin'ny firariantsoa mahafinaritra hatrany. 17 taona ny RDJ. Ie, amin'izao ankatoky ny faha-17 taona ny RDJ 96.6 FM na ihany koa ny onjam-pon'ny tanora 96.6 dia miarahaba antsika rehetra mpiara-miasa, ny tompon'ny orinasa ary ihany koa ny mpihaino sy mpankafy ny RDJ. Raha tsy isika rehetra angamba dia tsy tomombana ary tsy toa ny radio hatramin'izay ka efa tonga 17 taona izy izao dia mirary soa, mirary fahasalamana ho antsika rehetra, mirary ihany koa fahombiazana ny amin'ny taona rehetra mbola ho avy ary ho ela velona ny RDJ. RDJ 17 taona. Voasa! Mirando Godara ihany ity fa miarahaba antsika rehetra mpanaraka ny RDJ amin'izao fankalazana ny faha-17 taona nijoroany izao. Raha mbola olombelona izany dia somary raha mbola kelikely ankizy kely fa raha haino aman-jery dia tena efa nahavita be, tena efa bobaka be mihitsy tamin'ny sehatry ny haino aman-jery ka dia mirary soa amin'ny RDJ dia mirary soa ihany koa ho an'ny tale jeneraly mivady sy ireo mpiara-miasa rehetrarehetra izay manao fandaharana ato amin'ity RDJ 96.6 ity. Kopa-tanana be dia mirary soa ho an'ny fotoana manaraka rehetrarehetra. Aza avela hatory, aza avela hatory fa mifohaza, mifohaza! RDJ 17 taona. Joyeux anniversaire RDJ! Ludovic ihany ity. Ie, dia ohatrohatran'izao ilay Ludovic rehefa miresaka aminareo an-tsary. Ie, dia mirary soa an'ity onjam-peo antsika ity. Indrindra indrindra moa izany fa nareo tena mahafatrapo izay tsisy dikany ity onjam-peo ity raha tsy eo nareo an. Fa dia mankasitraka amin'ny tsy fisarahana amin'ity onjam-peo ity foana na ny avy any an-dafin'ny riaka izany na ny eto an-toerana satria efa voalaza matetika fa eo ny RDJ ny any an-dafin'ny riaka any dia kopa-tanana be. Nefa tena mety tsara ilay kopa-tanana. Dia mirary soa an'ny ity onjam-peo ity an, RDJ an, sy ny mpiasa rehetra, ny ekipa rehetrarehetra, ny tompon'ny orinasa ihany koa indrindra indrindra, dia eo ihany koa ny hoe ho tahian'Andriamanitra dia ho lava velona, ela velona ny RDJ. Mandalo fotoan-tsarotra ankehitriny amin'izao, mandalo fotoan-tsarotra ihany koa ny fankalazana faha 17 taonan'ity onjam-peo ity, fa tsy maninona izany fa ho tahian'Andriamanitsika rehetra e, ho arovany amin'ity coronavirus ity dia ho tafavoaka soamantsara anatin'izao. Sedra lalovantsika izao dia ho ela velona ny RDJ e. 17 taona ny RDJ dia mirary soa. Ok. 17 taona ny RDJ. Hafaliana foana hoy ilay hira anankiray izay fa ity kosa mety hoe hafaliana isan'andro, hafaliana isan-taona ary 19 ny volana jolay. Faly miarahaba antsika rehetra aloha tompokolahy sy tompokovavy. Ony Rambelo ihany izao miresaka aminareo izao a. RDJ no resaka eto satria dia hoe anniversaire n'ny RDJ. Ya, mahafinaritra aloha ilay izy satria ohatran'ny hoe mahatsiaro zavatra be dia be izany ianao rehefa hoe miresaka amina radio ohatran'izao. Ity koa moa indraindray radio fa misy sary dia ohatran'ny tsy hitanao ihany izay resahana izany ao anatin'ilay izy e. Fa ny RDJ tompoko a, dia mirary soa anareo rehetra mpihaino. Marina hoe mety maheno feona rivodrivotra be nareo zany fa zany haingony eo daholo ihany zany retraretra zany e. Fa ny RDJ amin'ny maha RDJ azy an dia tsy misaraka amintsika rehetra mpihaino an, amin'ny fombany ary amin'ny zavatra rehetra efa nankafizanareo azy. Dia mirary soa antsika rehetra. Marina fa ao anatin'ny hamehana ara-pahasalamana tsika izao an. Tandremo! Hamehana ara-pahasalamana, mody! Mody zao dia zao tsy mandehandeha ah, dia any an-trano ah, any ah no mipetraka tsara dia maka aina tsara amin'ny fomba rehetra izay mampety azy ah. Hamehana ara-pahasalamana fa tsy midika izany akory hoe tsy nomarihina ny karazana fetifety ho an'ny RDJ. Izay aloha fa mametraka ny mandra-piresaka ho antsika rehetra rehetra ao amin'ny studio ao ah, sady mametraka ny mandra-piresaka ho antsika rehetra mpihaino ihany koa. Ho avy tsy ho ela ohatran'ny volan'ny Cnaps hozy izy le fitenenana fa ty ndray kosa tsy fa de hoe ny RDJ eo akaikinao eo foana. RDJ 17 taona. Amin'izao fitsingerenan'ny taonan'ny RDJ izao dia 17 taona izahay izao. Faly miarahaba ny mpiara-miasa rehetra rehetra, faly miarahaba anareo mpihaino ihany koa. Raleva, Raleva ito io izy io tratran'ny confinement tsara mihitsy isika. Somary ohatry nisy volombava kely lery. Faly miarahaba ny tale jeneraly ihany koa sy ny fianakaviany izany amin'izao 17 taona ny RDJ, Radio des Jeunes 96.6 FM. Dia mankasitraka, mankatelina indrindra ho an'ireo mpiara-miasa mahafinaritra be. Dia ianareo mpihaino ihany koa tsy ho adino satria dia raha tsisy mpihaino ny radio RDJ dia ho zava-poana ihany ny rehetra rehetra. Ka dia ny angatahana amintsika dia ny hitomboan'ny mpihaino hatrany ny onjam-peon'ny tanora 96.6. Dia mirary soa antsika rehetra rehetra. Mankasitraka.